Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy 25 jolay amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata 26 jolay amin'ny 6 ora maraina. Ety am-piandohana dia tsara ny manamarika ho an'ny mpampiasa ny ranomasina, indrindra ireo mpanjono madinika amin'ny morontsiraka andrefana sy atsimo andrefana, fa ho mafy ny fitsoky ny rivotra manomboka rahampitso noho ny tsioka atsimo. Ho an'ny morontsiraka atsinanana ary Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Anorana mahalana ny tapany atsimo, andrahona mitsitokotoko any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hery ny ranomasina. Avy ny onja, 2 ka hatramin'ny 3 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana indraindray. Cap Est hatramin'ny Mahanoro. Anorana malefaka, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, avy ny onja manodidina ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hisy tandrifin-drahona ny vao maraina fa hisava ihany rehefa atoandro. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanainga hatramin'ny 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any atsimo ny Farafangana. Hanonja be ny ranomasina, avy ny onja manodidina ny 2 metatra. Taolagnaro, hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona vitsy, ho avy avaratra ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa manomboka ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Anonja be ny ranomasina, avy ny onja manodidina ny 2 metatra. Morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Anonja be ny ranomasina, avy ny onja 1,4 metatra ka hatramin'ny 2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona vitsy, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora any atsimon'i Morondava. Dimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina, avy ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ny maraina sy ny alina ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka manodidina eo amin'ny 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Dimy mpanonja ny ranomasina, avy ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Analalava, hatrany Cap d'Ambre. Maina amin'ny ankapobeny, hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hitoetra avy atsimo atsinanana kosa rehefa manakaiky an'i Cap d'Ambre, manodidina eo amin'ny 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho tonona dimy mpanonja ny ranomasina, avy ny onja ho latsaky ny 8,8 metatra.